Mercenaire le faty karana da le fatina karana, fatina alika daiasy, le forongony miaraka am'le mandohalika amy lelakazy ty, le Siteny tsisy ilavana azy ty. Asika androany tena asika ary anao menace mihitsy, anao menace mihitsy an'reto mpitondra fanjakana reto, satria efa mifampitady sika zao a, de andao ara hifampitady fa tsy maninona mihitsy. Tsy ampigadragadra olona. Mousseline. Mousseline. Fatrana manao ny ataony nefa fety any Toliara ny ataony. Mpangalatra ianao. Tamatave problème. Zay. Vola ririna foana amin'ny jet privé sy mitsapitsapiko zareo menakavy any Toliara. Sikanazy. Zay tsy manaky sahona. Zay. Faly miarahaba antsika iaby. Toa zany vidéo mampiteny moana io, mahitako raha manao antoa zany teny de lasa tafivola. Ela ny nanaovako réseau, ela ny hirako e. Tsy mba mpanao vidéo zao fa misy raha zany mba mitouche antena de tafanao vidéo tsy fidiny antena, satria efa misesisesy loatra zany tato ato le vidéo. Mivola zay tay vola. Ary rozy taloha tsy hamasaky mivola manao an'io, fa henany zao moa rozy fa mahasaky mbola. Bon, fa zava-dehibe aloha zay. Zaho tompoko tsy mpanao politiky ary zaho tsy mahay politiky, fa en tant que zaho gasy, en tant que zaho surtout baka Toliara ivolanako. Zaho gasy tia taninjaza ary tsy ataoko ambanin-javatsy lafa misy gasy manahaka ahy tia taninjaza, misoutenir zaho na moralement na zay kely vitako zany mba ataoko zany manahaka an'izay. Zaho tsy mpanao politique, zaho tsy miaro aniania, je les connais pas. Je les connais pas personnellement, je protège personne. Fa mahitaka an'le alialy atao amin'olo baka antimo hoe manao akory e, iny zany tena mahatouché ahy. Hoe tsika samby gasy, tsika olo raiky. De manino tsika tsy mifankatea, tsy mifanondrotry. Fa rozy koa ty eo androany. De andao hifankatea, hifampisoutenir, fa jusque ombia zany le aly toy zany vohijano. Hoe tsika mety fa tsy ho avy ane, fa mety ty taranaky tsika ro henteantsika ty ho aviny, hoe manao akory ty ho aviny ty taranaky ty tsika. Ka miala tsiny laha mivola androany fa somary touché be zao mahitako vidéo reny, satria fa misesisesy loatra zany le raha. De mba hoe mananatsy zany tena na zay hoe ze mba hihaino zany, na laha misy marina ty raha volany tena zany mba hihaino hoe a marina zay, hoe mila filaminana amizay tsika, mila fifankatiava, mila fandrosoa, andao hifanampy, hifanondrotsy fa tsy hifanjiva. Ianareo olobe manahaky reny zany manjivanjiva olo amin'ny réseau etoa, de normal zany zay. Nareo zany tsy mena, tsy manatsano-kena, tsy ty fianakavianareo zany tsy déçu mahitaka anareo. Manananaka ane nareo mana hein mitraité olo amboa amin'ny réseau. Vraiment, c'est du n'importe quoi. Ka zay avao zany ty ahy, tsy resaky lava, tsy resaky be, fa andao hifanampy, hifankatia. Nareo reny zany ny adanareo de tampaky le fiadananareo, nareo manao vidéo reny zany hein. Ny adanareo fe i androany tampaky fiadananareo iny. Eka. Zay li fa tsy maro resaka fa mirary soa antsika iaby de mazotoa iaby. tsika. Faly ny olo amin'ny Grand Sud, Toliara, nareo koa nahitahita ihany ny zavatra nisy tany Fianarantsoa tamin'ny nandalovan'ny président tany koa. Faly ny olo satria nahoana? Na dia teo aza ny hoe tsapiky, vao sambany teo amin'ny tantaran'ny firenena no nisy zanak'i Grand Sud, zanak'i Fianarantsoa sy Toliara zany, nitondra ny firenena. Zay ny tena dikan'iny, hafaliam-po, satria ianareo mahita anie, sady vory ny olo tany Toliara, vory. Fa faly. Tsy mbola nisy hoe président niraisina tagny nisy nanehoan'olo fafaliana sahala amin'igny angambany. Zay ny antony zany. Ngambany mba hetahetako manokana. Mba rariny. Eka, faly miarahaba ny Malagasy rehetra, tsy ankanavaka ny tenako. Manoloana ny fety, hetsika, festival Tsapiky ho patrimoine culturel ao amin'ny Unesco izao dia manao izao fanambarana izao ny tenako. Ho an'i Siteny sy Daya, Kofali Daya, Haiko nareo roe fa nareo sponsor-n'io festival io. Nareo afaran'io festival io, fikarakarana an'io, haiko io. Ka noho izany, dia zao raha volaniko aminareo roe. Tsy mankasitraka, tsy manaiky ny hanaovanareo fitaovana politika, Prétexte hamorianareo olo, hanaovanareo populisme, propagande-nareo an'io resaky tsapiky io ny tenako. Ka noho izany, ny hikarakara cérémonie momba an'io tsapiky io ny tenako miaraka amin'ny ethnomusicologue gasy baka andafy sy vazaha avy any Norvège, Espagne, Belgique et New York. Izahay ireo dia hanomana an'izay cérémonie izay ho fandraisana ny Tsapiky ho patrimoine culture ao amin'ny patrimoine culturel ao amin'ny Unesco. Hisy ny film documentaire momba ny tsapiky ary hisy koa ny fananganana maison de la culture Antsimo Andrefana, culture en général Antsimo Andrefana, zay atao ao Toliara ao, apetraka ao Toliara ao zany. Ka miomàna nareo amin'ny culture, ministère an'ny culture, obligation nareo no anomezanareo ny budget momba an'izany. Satria Misy manana budget nareo nananganana ny kianjan'ny mpihira gasy, kianjan'ny hira gasy. Misy budget nanaovanareo colisée sa tsy haiko colisée ou musée tsy haiko nanamboarana an'io. Misy budget nandrodahana an'io. Ary fantako koa fa misy budget ny culture momba ny ho an'ny culture ny faritra rehetra. Ka noho izany, omano ny budget hanaovanay an'izany, obligation-nareo ao izany. Rehefa tsy hainareo izany ao amin'ny culture ao, ministeran'ny culture ao, dégagez-vous de là. Dikan'izay nareo incompétent no mananareo fa izay zavatra izy. Faharoa njay, tsy haiko izy na faharoa na fahatelo. Présence ny Gasikara feno soa. Tsy mankasitraka ny présence nao aho Gasikara feno soa. Un, inculte anao. Tsy fantatrao akory ny momba ny tsapiky. Na ny heno tsapiky aza mbola tsy nataonao ny fiainanao. Ka ny fomba ahoana no mba andehananao hoe hiresaka hanao kabary momba ny tsapiky? Ah, je suis désolé. Un peu de respect. Hatelon'izay ny momba anao dia ny kolontsaina ny côtier dia ataonao ho sous culture ny côtier rehetra, culture ny côtier, sous culture amin'io aminao. Noho izany tsisy tokony zavatra ataonao ao Toliara ao, tu n'as rien à faire là-bas. Tokony mandeha mangalaka avion anao mody hamaray satria tsisy tokony hijanonanao ao. Farany momba ny Gasikara Fenosoa. Ho anareo mpisolelaky, mpilela-paladia, mpilelaky an'i Gasikara Fenosoa sy ny io fanjakana io, nanome salotry ratsoka azy sy satroky, amenareo satroky, izay symbole kolontsaina razambe nomen'ny razambe antsika, anareo, antsika, no amenareo olo hafa. Zay manao ny kolontsaina, culture, tsika ho sous culture, inculte, oh zalahy, vous etes vraiment vomi a! Mampandoay ny mieritreritra anareo amin'ny fitiavanareo hisolelaky hila place amin'ny fanjakana. Je suis désolé. Mandehana anareo miaraka aminy, mimpoly miaraka aminy, mangala avion miaraka aminy, la hisolelaka azy. Mbola Antananarivo. Magnaraha azy agny nareo. Farany momba an'i Gasikara Fenosoa. Tsy haiko Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana Repoblikan'i Madagasikara. Inona no mbola itazomanareo an'io natao ministre culture ao? Zay mba fanontaniako ilako valiny aminao Mickaël, colonel Mickaël Andrianirina. Mangataka an'izay aho valinteny izay avy aminao satria haiko iha raha tsy diso i Antandroy ary ny foko ny kolontsaina foko Antandroy dia anisan'ny kolontsaina, culture, izay ataon'i Gasikara Fenosoa ho sous culture. Tsy mendrika an'izany iny ka mba mangataka an'izay valinteny izay izaho. Efa malalaka elah renao video-ko ty. Farany ho anareo antsika ho anareo artiste moa zany ry Teriky ry Jarifa ry Mamy Gojo tsy haiko koa. Désolé ana tsy nahita e. Tsy raha nataonao raha ataonareo anah io nareo nahazoany an'io. Hoe patrimoine culture tsy ampiako io. Tsy raha ataonareo io fa mba fanajà tsika. Mba hajaonareo zahay taloha nanao an'io nahita ny raha eo. Maro guitariste nanao an'io voalohany tao, ao ry Boloko, ao ry Jean Paul Tsitaky, tsy hainareo aby zany. Zany olona nanao an'io voalohany tao, namolavola an'io. Fa tsy raha nareo anany io musique nareo anany io. Ka mba hajaonareo zay zavatra zay. Fa aza tia tena, fitiavan-tena, fitiava scène, fitiava sehoseho. Non, désolé. Ah, tena farany, ho anao Wawa. Qu'est-ce que tu fais là-bas toi? Ianao ve namolavola an'io tsapiky io lasa patrimoine culturel io? Anisan'izany ianao nanao an'io? Sa hoe Siteny sy Diana nafotsinao any? Raha izay izy dia ohatrino zany vola nomen'ny Siteny sy Kofali Diana ao? Ohatrino? Mba teneno amiko eo. Zandry Wawa, je te dois beaucoup de respect hein, amin'ny raha ataonao. J'aime beaucoup hein, ta musique. Manao effort tokoa e. Fa asio fanajana. Tsy n'a rien à voir avec amin'ny tsapiky io. Izay dia. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompovavy.